pejy afantateraka kosa indray nakalazaina androany 7 april ny journée mondiale de la sécurité et la santé au travail tsy diso anjara tamin'ny fankalazana izany motsika teto Madagasikara dia ho jerentsika ny fanadidina netiny Claudia Rasoloso. Anisan'ireo firenena manamarika ny 7 april andro maneran-tany ho an'ny fitandrovana sy ny fahasalaman'ny mpiasa eny anivon'ny toeram-piasana na ny sécurité et santé au travail isika eto Madagasikara. Hetsika izay nomariana androany teny amin'ny ministeran'ny asa-panjakana ny asa sy ny lalàna sosialy. Nomarian'ny talen'ny OIT eto Madagasikara fa mbola misy ny olana goavana eto amintsika raha izay sehatra izay no resahana. Anankiray dia efa misy ny lana velona eto Madagasikara mametraka hoe ohatrana ahoana ny tokony kalitao ny fampiarana an'izany hoe santé sécurité au travail zany. Kanefa mbola be dia be ny sehatra eo amin'ny lafiny asa mbola tsy mametraka an'izany hoe manatanteraka an'izany hoe inona ny lana velona ohatran'izany ny fametrahana ny komity karakaran'izany mety mpiasa zany. Ao anatin'izany koa no tokony hijerena ny hoe reto toeram-piasana reto na amin'ny fanjakana zany na amin'ny sehatra tsy makina fanjakana zany hoe ao daholo ny ilaina amin'ny hijerena mahakasika ny sécurité ny mpiasa. Efa lana velona zay kanefa mbola tsy ampiarina zay. Olana anankiray voalohany zay. Olana faharoa koa dia ny hoe be dia be ny fenitra iraisam-pirenena mahakasika ny santé sécurité au travail mbola tsy nankatoavin'ny Madagasikara. Ary zao fotoana ohatran'izao ataoko fa anaovana jeritodika ny mikasika an'izay zavatra anankiroa zay mba ahafahana mametraka namana vaovao tokony ampiarina eto Madagasikara. Zay no tombony fiheverako azy anaovana zao hetsika toy. Nanomboka ny taona 3 sy 4 no ankalazain'ny OIT isa-taona ity andro iraisam-pirenena ity mba hanomezan-danja ny fitandrovana sy ny fahasalamana eny anivon'ny toeram-piasana ary ampiana ihany koa ny tahan'ny loza amperinasa na ny aretina eny anivon'ny toeram-piasana. Raha natotanisa maneran-tany no resahana dia 309 isan'andro ny mpiasa maty noho ny loza na ny aretina mifandraika amin'ny asa na mahery ny 2.3 tapitrisa isa-taona ka misy fiantraikany lehibe eo amin'ny lafiny toe-karena izany. Voalaza fa ny fahasalaman'ny mpiasa no aren'ny orinasa satria ny mpiasa salama dia mahavita miasa tsara sy mitondra vokatsoa ho an'ny toeram-piasana ka tsy tokony ho ataon'ny mpampiasa ambanin-javatra izany.